Androany tamin'ny iraika ambin'ny folo ora maraina dia tsy mahamasina. Tona izay namafisan'ny Arfm na ny anteny merany iray mandrin'ny ara-drazana sy ny foko malagasy. Ny hetsika fomba malagasy izay ataon'ny sabotsy ho avy izao no nentin'ireo zandary ny filohan'ny Arfm. Tsy nisy ny fampiantsoana. Entina anaovana fanadidiana eny fiadanana ity filohan'ny Arfm ity. Randresaka teny an-toerana. Ranovotoatiny io etsika fomba malagasy izay kasaina atao io no iverenana. Fombafomba, natao hamerenana kasaina ny tandrazana no atao etsy mahamasina. Fitsofan-drano sy fangataham-pitahiana izay tsy nisy tao anatin'ny 28 taona toy ny hetsika kolotoraly raha ny fanazavan'ity filohan'ny Arfm ity. Fa ny toerana eo fotsiny kosa tsara ny afantaran'ny olona azy fa io izany dia toerana fanaovana ny zavatra sahala amin'izao makasika ny firenena, fifampiresahana amin'ny vahoaka, fangataha-tso-drano, fanaovam-bavaka, fangataham-pitahiana amin'ny andrianahary sy ny razantsika makasika ny amin'ny tanindrazana. Tsy ny vato no alehantsika eo fa toerana fotsiny io fa ny tanindrazana no asandratrasana alana fady ary hotsofina rano hahatsangahary araka ny teny nambarako atao. Ny autorisation a efa nalefanay ny taratasy misy accusé de réception ny ambaratonga rehetra fa araka ny resaka eninay araka ny resaka natao a dia zao hoe ho avoakan' zareo alohan'ny fotoana ny autorisation zay ny mampatonga anay mangataka tsy autorisation moa zany ny filazana ny heviny fa ny ray aman-dreny tsy mangataka tsy fanao zany hoe ray an-dreny tompon'ny asa na tompon'ny tany no angataka na iza mitondra dia manaja ny ray aman-dreny manambara rehefa nataonay zany. Tsy mbola nazahoana valiny araka izany ny fahazahoan-dalana izay atao ahafana manatanteraka ny fomba malagasy ory ny fanazavana. Iroso amin'ny fanatanterahana ny fomba hatramin'ny farany ankilan'ny Arfm izay antsoina ireo tompona andraikitra isan'ny tokony hatramin'ny folo alindahy. Andrasana ny toy ny fanadadiana izay natao ity filohan'ny anteny merany iray aman-dreny ara-drazana ity hatramin'ny atoandro teo mbola notazoma teny fiadanana ny tenany.